Tonga aminao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Haleloia. Haleloia, haleloia, haleloia. Rokozondorobo shokolorobo saya. Firy kilao ianao an talohan'ny lanja tamin'iny fotoana iny? 78. Rehefa nihetsika ny herin'Andriamanitra dia lasa firy kilao ianao? Nena deux kilos. 76. Iza no mahavita an'izany? Iza no mahavita an'izany? Rokosondoroba satakalarabashaya. Eo mba milanja kely amin'izao esorina le kapa azafady. 76 un satria ny sakafo ianao taorianan'iny dia efa lasa mitombo un gramme sa firy gramme io 100 gramme asandrato ny tananao todika aty Lorokasindarabashaya. Father, do this. Let us see your miracles today. Didik, miaina ianao zao! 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 Reba sokoloroba sandaya. La karama sondolorobo soya. Miala ny cholesterol. Ekesenderebo shakalaraba. Lazao hoe hery! Hery! Miala ny tavy jabora cholesterol amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy avy any Nazareth. Lokoromo sondorobo shokaya. Labara tavy anaty kibo anaty tranon-janaka any, any amin'ny toerana rehetra rehetra any. Mihena, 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 mihena. Amin'ny anaran'i Jesosy. Mitsangana. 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 Lokoro masundolo roba sandaya la rababasa. Izy io miasa io zao, izy io miasa io zao. Herin'Andriamanitra. La karamama sendere bobo shakaya. Manao opération ny herin'Andriamanitra amin'izao. Lorobosha. Ravehivavy. Raha mandre ahy, tsangana. Hekesendere. Andao testetsika zao aloha. Verena eto zao. Testetsika amizao. Loro koshondo. Ha! Ataovy sérieux. Firy ny hitanao firy? 69. Inona zavatra inona zavatra tsapanao teo? Inona zavatra tsapanao teo? Tsapanao ianao le vao. Dia inona zavatra tsapanao tao? Tsy nahatsapa n'inon'inona. Satria izao, i Adama nampatorian'Andriamanitra tamin'ny torimaso lalina. Dia nataony tsy hainy ny nanalana ny taolan-tehezana tao anatiny tao. Torimaso lalina iny, tsy hainy ny nanalana ny tavy tao. Ray kilao mahery, mahavonjy olona dimy mianaka izany.